Eo no mitarika miaraka amin'ny resaka 13 mai, miresaka ny 13 mai mantsy isika. Fa an-dry zareo zany hoe tsy azo idirana ny 13 mai fa zone rouge, hoy eo izy le tsisy saina reto, izy koa le maivan-doha tamin'ny omaly iny, i Raha Merci. Iny angamba efa fotsy ny volony a, mbola tsy mikatona ihany ny loha maleminy. 13 mai ngeny, nga tsy teo amin'ny 13 mai na nitondran-dry zareo le vatapaty hoe velomy Rajao. Salama daholo e! Miditra ny volana novambra tsika, efa may mihitsy le foza am'le mahita an'le daty ny 16 novembre hanao an'le fifidianana forcing, le fifidianana misy halatra miaraka amin'ny hosoka. May koa ry zareo hanao an'le fifidianana satria miala mafy an'le raharaha Romy Voos any à Londres, de mandeha ny nofinofy hoe atao ny fifidianana de mandresy Rajoelina. Etsy andaniny havany a, rano ihany ny tain-dry zareo satria fantany le mpanohatra, fantany tsika fa tena manohatra na de somary miramina ary, ary fantany heveriny mihitsy le vahoaka, mihevitra an'le vahoaka ho ovy mihitsy ry zareo, hoe hohanina manta fotsiny ireo. Fantantsika ankehitriny fa hiakatra 13 mai, eo vao may angondrona, fa na izany na tsy izany ary a, mila misy ihany danger a, misy zavatra urgent. Am'izao fotoana izao tsika, hoy za hoe miranona tsika aloha, zay no lazaiko teo, mba tsy hitenenako hoe ohatran'ny somary mitarazoka be ihany tsika, fa tiako ampitaina am'izay fotsiny zao, aoka tsika tsy hatoritory intsony, satria grave be a, tsika le matory a, ny olona ato amintsika ihany, mpanohatra ihany a, no asainy mampatory antsika rehetra ao. Tsika tsy ao anatina croisement intsony, tsy ao anatina tournant intsony, efa ligne droite io 14 andro. Na dia fantatra ara zao fa efa voapetrapetraka daholo ny an-dry zareo ny hoe anaovana ny fifidianana hosoka io a, tsy mampihemotra antsika io ary tsy mampihena ny herin-tsaintsika io a, tsy mampitanondrika antsika izany. Fa ataovy anatin'ny saina fotsiny, ataovy anatin'ny loha fotsiny a, hoe raha sanatria ka tafakatra eo ry zareo vita ny fifidianana io, inona ny zavatra miseho? Tandremo tsara. Fa ity koa ny tandremo, marina fa nisy nisaika hanao zavatra teo a, tena nisy, saingy ny degonfle. De mila mitandrina tsara tsika mba tsy hisian'le hoe Ikotozafiano Lexis. Matoa miteny hoe tsika, de tsika vahoaka zay a, na force. Ny force miaraka amin'ny vahoaka misy. Adinoy, adinoy any aloha ny communauté internationale, ny SADC, Nations Unies sy ny namany, ireny invité ireny rehefa avy eo. Tsy miantehatra amin'iza n'iza mihitsy, afa-tsy ny firaisankinantsika sy ny fahasahiantsika sisa, samy Malagasy. Tsy misy n'inon'inona mihitsy afa-tsy rindrina iray ny fenonjareo ambadika ao a, dia ireto le zandary voavidy vola ireto, sy ireto le jeneraly a, sasantsasany efa mitaiza aretina ireto a, jeneraly efa maty raha teo Cynthia dia nasaiko notenenina, efa maty hozatra. Ireto le kongoroty kely mihorakoraka sy de mandivody eran'ny tanàna ireto a, tsy misy dikany ireny. Ino fa fotsiny kao ny mpizara vola an'ireny a, misitrika ireny. Fa mba azonareo an-tsaina ve ny fanapotehan'i Rajoelina sy ny firongony an'ilay Malagasy? Ny tanora zany tsy lazaina intsony. Jereo ny tanora amin'izao fotoana izao, ny mpianatra, ianao rehefa mpianatra raha te hiakatra zany de misy examen ataonao a, misy foana ny examen. Fa amin'izao fotoana ny mpianatra avela hisy fuite fotsiny ny examen a, avela hi-triche, avela hangalatra, avela hi-fraude. Misy surveillant na manao surveillant an'ireny examen ireny izy tena tsika lesy taloha izy manao examen zany mahita surveillant zany tena tsy mahay, tsy mahakofoka. Fa amin'izao fotoana izao mamoaka téléphone, mamoaka tablette le mpiadina de jereko tsara hozy izy a, za ndray ny vandrahany. Azonareo am'zany a? Ka jereo a ny olona mitarika an'ireto le mpanakorontana reto, reto miakanjo orange hitantsika reto, mpitarika ny mpanakorontana io a, chef Cisco any Tana, ao amin'ny fampianarana zany. Eo mitarika miaraka amin'ny resaka 13 mai, miresaka ny 13 mai mantsy isika. Isika matoa maka ny 13 mai a, dia hangataka fitakiana mba hahatongavana any amin'ny tany tan-dalàna, zay ny tanjontsika io. Fa an-dry zareo zany hoe tsy azo idirana ny 13 mai fa zone rouge hoy eo izy le tsisy saina reto, iza koa le maivan-doha tamin'ny omaly iny, i Ramerci, iny angamba efa fotsy ny volony a, mbola tsy mikatona ihany ny loha maleminy. 13 mai nge ny, nga tsy teo amin'ny 13 mai no nitondran-dry zareo an'ilay vatapaty hoe velomy Rajao? Iny nge tsy tany amin'ny 67 na tany Tanjombato e. Io 13 mai io zany a, eo tsika hanao fitakiana. De inona? Eny koa ilay numéro 3 fa hoe hidina an-dalambe koa hanao carnaval, hanao inona, hanakorontana fotsiny. 90% handroba. De avy eo alefany aty amintsika hoe tsika no manakorontana. Manana taopy aho miaraka amin-dry zareo ao a. Manomana an'io 13 mai io raha rahampitso. Efa tamin'ny fakomaly ny fizarana vola teny Andavamamba amin'ny alina. De fizarana rôrô. Izany hoe mampimena fa izy amin'izy ihany mifanondrakondra indray a, satria misy anankiray manana tsindrona, ny anazy amidiny 75 000 francs. Fa ny zavatra le promesse ataon-dRajoelina amin-dry zareo maha kely loha azy. De tenenin-dRajoelina hoe ho anareo izay rehefa voasoratra aty ny anarany a, de manomboka zao nareo mandray vola isam-bolana, ohatran'ireo olona retraité mandray vola isam-bolana ireo. Fa zao fotsiny, ataovy tsara ny asa ampanaovina anareo. De mioraka daholo le kely loha. Faly. Hoy izy le namako infiltré hoe aleo hijanona amizay ty infiltration ty fa tena makandoha be ato. Miorakoraka ny foza. Hoe zay vao mba handray vola isam-bolana zany. Hatramizay sambany. Zany ny zavatra misy. Fa ataoko fa tsika vonona. Peu n'importe. Fa raha bien organisé tsika, ça passe. Izay miseho amin'ny asabotsy tsy mbola fandresena akory. Mandresy tsika rehefa voahilika Rajoelina ampiharina ny lalàna. Mandresy tsika rehefa voasakana io élection io. Mandresy tsika raha rava ny HCC, rava ny CENI, rava ny gouvernemanta. Zay. Ary tena mandresy tsika rehefa mitsaoka ireo, raha ho tafatsaoka. Ny tena mandresy tsika rehefa ripaka tanteraka ireo. Ny sabotsy a, za tsy hamerina eto ny zavatra hoe inona ny tektika atao a, anareo amin'ny 13 mai efa nataoko teto. Fa zay aty ivelany a dia manohana ary mankahery anareo rehetra tia tanindrazana hiatrika ny rapitso. Izay aty ivelany mitohy ihany ny hetsika, hetsika fotsy izay misy rapitso a, sabotsy, misy any La Réunion a, misy any Toulouse a, misy eto Paris. Ny eto Paris sy Toulouse moa zany somary miady kely a amin'ny toetr'andro fa zany hoe efa nisy fivoarana be ihany le toetr'andro a. Ny maraina no misy orana fa ny atoandro a mijanona ny orana herika kely miaraka amin'ny masoandro. Voatohatritsika izany. Ny orana tsy obstacle mihitsy, non. Raha ohatra hoe andeha hijery baolina na hijery exposition angamba dia mbola exposition angamba dia mbola afaka miala ihany hoe tsy aloha hidaboka. Fa aty a fanohanana ny mpiray tanindrazana ho an'ny firenena. Zay. Zay ny antony nanaovako an'iny hoe 28 000, enfin 28 minutes de marche pour 28 millions malagasy. C'est rien fa le cœur. Tiako ny mpiray tanindrazana amiko a, tiako ny tanindrazako. Zay. Raha niady ireny olona tamin'ny 47 ireny a, tena miaritra ny tsy azo eretana ireny. Ireto tia tanindrazana any Madagasikara amin'izao fotoana izao, ireny nandeha tongotra rehetra ireny, niaritra ny taon'ny 38 degré ny nandeha tongotra, firy kilometatra. Misy amin'ireny tsy nisakafo, dia niaritra tao. Fa isika diaspora, raha hoe ranonorana kely iny no hirotsaka amintsika ao a, tsisy dikany amintsika izany. Za tsy hiditra amin'ny resaka hafa fa firaisankina ny force lehibe indrindra ahafahantsika mandresy. Za tsy manome tsiny an'izay tsy ho afaka satria be dia be koa ny adidy fa misaotra anareo ireny ihany na izany ary a manohana anay ara-tsaina sy ara-bavaka. Zay, zay ny teny fohy hoe hoentiko androany an, ny fandresen'ny vahoaka no ilaina, zay ihany, le fifidianana madio, zay ny tanjona. Na dia manana plan B ary tsika, ny dikan'izay Rajoelina, on n'est pas débutant an, on n'est pas des gamins, fa ho hitantsika eo. Salut daholo.